Ity izany ilay tômôbila e, Hyundai Trajet. Ka sarotsara ohatr'izao. Hyundai 7 places izy ity. Vitre fumée, jante alu. Tsaratsara ohatr'izao. Tiens, tiens, ty voa ny tômôbila. Eny. Ah, voaina. S'il te plaît. Azo voaina kely ary. Ohatran'izay ny ato anatiny an. Misy jiro mirehitra. Vitre électrique. Ohatran'ny ankizy ato. Deux places zany ny eto ampovoany an. Deux places ny any anoloana. Deux places dia any aoriana misy trois places malalaka. Place malalaka ny ato aoriana. Dia palitao mihantona. Diniko ity, ny ankizy afaka miakatra ohatr'izao. Sakafoanan'ny ankizy. Pose vert. Misy jiro koa ity ho an'ny ankizy. Afaka mirehitra ny jiro iny. Fa ity koa izany an. Mirehitra ity. Misy aircon aty aoriana. Farany aoriana. Afaka mirehitra koa ny jiro. Accoudoir voyagena. Akato devant amin'izay an. V6 izy ity. Super, ny lasantsiny super sans plomb. Électrique V6 automatique. Lasa daholo. Misy aircon réglable. Eo 223 milliards na. Sy ny veloma. Zany ny feony a. Tsy hay mihitsy ato anatiny. Misy an'ity marina koa. Afaka foana ohatr'izao. Karaha ohatr'izay. Dia afaka ouvrant koa. Iny ramose kely iny. Ty tsy maintsy kitikitihana ny ato, tandremo sao kitikitihana lafa fa sao dia mandeha ny tômôbila. Misy cruise control marina ity. Contrôlena vitesse. Ankoatran'izay, ankoatran'ny jirony, asoahina ny moterany. Tsy kitikitihana. Sa moteur mbola tsara. 6 vers 4 valves. Mandehanana izy any amin'ny 13 any amin'ny 12 au 100 any. Réglable en hauteur. Misy bouton ity sport. Iny izany raha ohatra misy sixième vitesse izy rehefa potserina iny hono. Ity fa mandany lasantsy kokoa. Ohatran'izay zany ny ao aoriana. Ity koa afaka mbola alana rabatena ohatr'izao an, asiana entana ato. Eto koa afaka mbola tsoahana daholo. Ohatran'izay zany ny ao anatiny. Zay. Tsara ny matos e. Misy accoudoir. Accoudoir. Zay. Zay.